Isika mianakavy dia mahita ny zavatra mitranga hoe tamin'izany atao hoe Sénat. Jevotra sy jinitra ery ireto tovolahy amin'izato kravaty, amin'izato solomaso, toa olona mihaja, toa olon-dehibe. Hoy le mpitandrina izay, nisy mpitandrina izay dia niteny an'izao izy hoe, rehefa mba voly olona, vory olona hozy, dia mba olona. Mba tsy ho ataon'ny olona hoe biby. Rehefa mba vory olona dia mba olona. Mba tsy ataon'ny olona hoe biby. Io teniny io dia Nandray diso dôly ze olona nieritreritra niheno an'io. Ity mba olona nieritreretin'ny sasany de hoe mila manao costard, mila manao kravaty, mila manao somizo, mila manao kiraro tsara, velondrirana tsara ny costard, ny solomaso madio tsara, diovina tsara ohatran'ny nataoko teo. Fa rehefa nitory teny pasteur dia io pasteur hoe jereko daholo zao tsika mianakavy ato ozy izy. Ee, ohatran'ny mba olona ozy izy. Rehefa vory olona dia mba olona ozy. Ohatran'ny mba olona tsika amin'izato kravaty. Ohatran'ny mba olona tsika amin'izato palitao velondrirana. Ohatran'ny mba olona tsika amin'ireto poketra lafo vidy. Izato akanjo vao novidiana omaly angaha? Tsy azonareo mihitsy le hafatra tiako ampitaina ozy. Misy aminareo reo maromaro ngambany hoy izy. Tena olona tokoa na mitafy ireny keravaty vaovao, somizy vaovao, kiraro madio tsara manjelanjelana, ny costard, ny zipo, ny akanjo, ny poketra, ny kirarom-bahivavy, ny fehikibon-dehilahy, ny solomaso, ny ranomanitra, tena mendrika azy ireo ary mety aminy mihitsy ny mipetraka ato aminatin'izany atao hoe seza, toerana ifandraisana amin'Andriamanitra. Tena mety aminy mihitsy ary mendrika an'izany izy ireo. Fa saingy izao, misy aminareo ireo koa, azy pasitera ny tezerana ozy. De eto aho zany mba miangavy anareo hoe azy izany tezerana. Fa manongoa nareo tena. Misy aminareo ray koa zay anisan'ny tena raikitra. Na le costard anisan'ny lafo vidy. Ny kiravaty toa miavaka noho ny an'ny sasany. Ny kiraro anisan'ny tena le tsy hita eto Madagasikara ary na jerena any amin'ny katalogy ary ohatran'ny toa lafo be. Ny ba amin'izany tsy lazaina intsony, indrindra moa ny lehilahy no lazaiko eto. Ary tena lehilahy tokoa, maromaro ny tao amin'ny Sénat omaly. Mba olona rehefa vory olona hoy Pasitera. Fa tsy azonareo le teneniko hozy izy. Izato costard hozy izy velondrirana, lamba lafo dormay sa inona izy iny? Fa tsy izay le izy hozy izy, tsy any amle fitafy. Tsy any amle fitafy le teneniko hozy izy. Mitazana hozy izy dia jereko ny fitondratena amin'ny ankapobeny. Tsy ao hozy izy. Tsy tafita ny hafatra hozy. Mety mivoaka eto aho dia mety hisy hamono hozy izy satria hoe mety tsy mety kosa re ny pasteur ahoana no dia manala baraka imason'olona. De ohatran'izay koa Fleury Rakotomalala. Raha miala eto ka tonga any Madagascar mety tonga de ho gadrain dralahy hoe tena elah koa zany ny seho milay eto. Kanefa izay le réalité ao Madagascar. Mba jereny ireto tovolahy, mba jereny ireto olona tao anatin'ny Sénat, izany hoe rafitra na institution faharoa eo amin'ny firenena. Rehefa tena dinihana, tsy ao ary tsy mendrika an'le firenena, tsy mendrika an'le Sénat akory le fomba fitondran-tena na amin'ny maha, inona izy teo, adidy amin'ny firenena tsotra izao na eo amin'ny fiaraha-monina fotsiny ary, satria rehefa maheno ianao, Monsieur Fleury a! Avy any Mananjary, avy any amin'ny faritra misy an'ireny olona be resaka be teny teo ireny. Izao anie ireny olona ireny Monsieur Fleury e! Dia hoy za hoe tena lasa saina hoe ahoana ary ny fomba amoahako an'izany? Dia ohatran'izany indray no lasa menatra ho ahy, fa aleo rangaha entiko amin'le tenin'ny pasitera izy ity hoe tsy azonareo ny zavatra tiako holazaina. Tsy ilay costard manjelanjelatra na le cravate na le solomaso na le fiara quatre-quatre henjana be no ahafantarana fa olombelona ianao, takan'ny olona rehefa vory olona. Fa le toetra sy le saina ary indrindra indrindra le fitondran-tena alohan'ny hipetrahanao eo amin'io W-piangonana io, alohan'ny hipetrahanao eo amin'io W an'ny andrim-panjakana sénateur io, ary indrindra indrindra alohan'ny hitenenanao sy hanaovanao sonia fa olona adala ity asorinao ao anatin'le sehatry ny Sénat zany. 15 lahy izy ireto no nanao sonia an'ity atao hoe adala ity filohan'ny andrim-panjakana ato amin'ny Antenimieran'ny loholona zany. Andao atao hoe adala ity olona nitoriana ka nanaovana destitution. Adala hono Andriamatoa Herimanina Herimanana Razafimahefa. Tadidiko an! Asa nareo ao Antananarivo an, azafady aleo mba hisotro ra, hisotro kafe kely aho, kaoatry. Tadidiko an! Ohatran'ny hoe manala azy kely aloha zany an! Asa raha tadidinareo Rajoni, le mpitendry gitara le tsy haiko na mbola velona izy na tsia, le manao Johnny Hallyday iny, fa le naoty amin'io tsy mandeha amin'ny violon-ny fa izy hono Johnny zany, de mitety tanàna izy. Mampalahelo, anisan'ny hoe mafy ady moa izy na tsy haiko na ohatran'ny voa kely ny sain'izy iny na ahoana. Fa i Johnny zany amle feno vivy, feno fatifatim-by eny amin'ny tenany eny zany, tsy hay intsony hoe ahoana, de mitendry an'le gitara izy sy ny karazany. De io zany tsisy mandeha am'zay laoniny fa de zao, mitretra anazy fotsiny le olona de manome vola. Rajohnny le matetika eny Antaninarenina eny izy no hita na eny Analakely eny. De zao, rehefa nahita an'ingahy olona mpiteny ratsy be ilay raika lahy ao io, tena hoe tsy misy hajany mihitsy. Jereo zany fa avoakan'ny olona ny toetranareo. De rehefa nahita an'i ingahy Ravalomanana Richard, Dia nijereko tsara tamin'le vaovao an'ny mbs iny tsa iny, teny Rajoni ity ho'a le. Fatifatim-by, tsy haiko voninahitra tsy fantatra, io zany jeneraly tsy niady io. Tsy tany Vietnam, tsisy hoe guerre de Vietnam na hoe ino ty izy teo, ino ty tany tany Luanda, tany Angola, na hoe tany tany Mozambika na tany Cuba, io général ny ny ady nataony io de nanenjika Malagasy sy nanapoakapoaka tsy fantatra tery, de io de quatre étoiles io zany. De io nefa de miparady amle fatim-by tsy fantatra hoe le grande croix zany na tsy haiko reny, eto eto de ento fenoina, de io zany. Mba bandy fateziste le bandy ty an! Fa raha ity ny ranomasina zany hoa, tena teneniko an, raha ity bandy ity ny ranomasina, ngamba na ny lanitra ara fefika hoa. Zay mihitsy ny jerevako azy hoe, mais purée, je n'ai jamais vu un gars aussi fantaisiste que ce gars. C'est vrai amin'ny lanonana ohatran'ireny anaovana le izy nefa koa azo tsy anaovana. D'accord non? Mais quand tu vois toutes ces ferrailles, tena niteny anareo fa tonga de hoy za hoe c'est quoi cette brocanterie? Rabandy brocataire zany le ry. Johnny hoa i Johnny le mpitendriteny Johnny Vegas le mpitendritendry eny Analakely le SDF iny. Tsy mampitaha olona tsy hitovy akory fa mbola lôzan'i Johnny lavitra be le ry. Au moins Johnny zany fantatra hoe il est un peu zinzin. Mais ty anakiray ty zany ianao mba mi-admettre hoe bandy ohatran'ny mba ohatran'izay, za aloha zany tsy afeniko an! Fa avoakako aminareo angamba ny fampiresahako amin'iny rangahy iny, de tonga saina nareo fa za na patrouille iny an! Ny tena zany mba mieritreritra hoe tena tonga amin'ny fihavanana le olona, aminay investigateur manko an de misy an'izao principe zao hoe mise en confiance. De za zany désarmé aho satria nentiny tamin'ny fihavanana ny resaka tamiko. Tsy azoko avoaka tsinona le izy satria aminay aty andafy raha tsisy ny consentement an'le olona dia tsy azo atao ny mi-publier an'izany. Na amin'ny filoham-pirenena raha misy zany fa noho ny lalàna aty andafy dia tsy azo atao zany fa rehefa mitapitapy izy dia tsy maintsy encadrena amin'ny lalàna momba an'ireny olona ireny hoe ianao nandainga teto ary ianao tsy nilaza marina teto, lazaiko zany ny zavatra mitranga ohatran'izao amin'izao fotoana izao ananako porofo na ny deroule palais ara Tamin'ny andro nanaovana ny sonia, ananako porofo ary ny tompon'andraikitra mihitsy niavouer tamiko. Pour vous dire hoe noho le resaka secret de correspondance privée de tsy azoko atao zany. Fa moi je le dis de manière indirecte fa anjaranareo no mi-capter azy na tsy mi-capter azy koa, c'est pas mon problème. F'ity rangahy ty zany. Manala azy aho a! Tena hoy za hoe tena bandy tena fantaisiste ty bandy ty a! De avy eo ndray koa eo akaikiny eo ndray le satroka le cowboy zany, cowboy moa filaza azy, de hoy za hoe eto fatom-by, eto vy mirotrajotraka tsara manoatra ny ohatran'ny hoe nonom-behivavy efa 80 taona, etsy koa ny satroka cowboy. Mais quelque part ce gars là c'est lui qui est fou parce qu'être fantaisiste à ce point là, consulter un psychologue mety tsara, mety kokoa ho an'i lery hoa. Satria zao teneniko anareo, ty zany aloha déjà général tsy niady, hum, tsisy ady hoe inona fa izy de ny kintana efatra zany. Fa ny ady nataony io de manenjika ny Malagasy manao manifestation, mi-reprimer, manao repression zany, de maitriser le izy de mahazo promotion lery. De faly ery izy amizany, zany hoe kintana efatra e, kintana telo e, de fier izy amizany hoe ah hitanao ohatran'izao, rehefa miresaka amiko izy de tena nampatoriany aho nanaovany mise en confiance, f'efa aty aoriana aho vao tonga saina hoe tena nataon'lery nanao nanaovany mise en confiance. Hitanareo an'izany hoe le rangahy manipulateur koa ary tena fatina mpiatsara velatsihy. Fa miverina eo am'le resaka amizay aho hoe. Mba olona rehefa vory olona. Ringo diso adiresy izy raha Ravindrakoto. Sariny akama. Mba olona rehefa vory olona. Tsy zay le tiako tenenina ho pasitera hoe le hay ndray moa Bruce Lee merci. Ka samy dralahy daholo io. Tampotampoka eo le ry Bruce Lee nefa raha vao dakan'ny olona ny tongony iny mety tsy fapany akory hoe tay narary izy zany. De zao. Aleo zany ho any e. Azafady tompoko, ialana tsiny, monsieur le président. Ah, ino moa ty izy teo? Dia diso ny nandraisanareo an'izy izy pasteur, fa de fitondran-tena, fanahy ary saina. De nanao sonia zany reto ranamana niazakazaka be amely an'ity président-ny Sénat hoe anisan'ny motif ao anatiny zany de hoe déficience mentale, na hoe tsy ampy zany, ohatrany hoe marary saina zany. De gaga ihany aho hoe ahoana moa zany ho any tonga de tenina tonga le Rajoni a, ahoana moa zany ny resahako amy Rajoni io a, hoe Joni mba interpellé hoe "Retiens la nuit", irany Joni malaza be manko zany, "Retiens la nuit". Fa io zany ataony Joni tena tsy hainao zay version io, de tonga de sotominao zany ny gitara eny amy Joni hoe elako lesy adala, sachant zany, admettons, dès le début de efa fantatrao hoe Joni adala, de mbola ino ty izy tao, mangataka any Joni any ianao hoe ataovy Joni le "Retiens la nuit", de efa tsy satisfait anao, de sotominao ny gitarany Joni hoe mialy anao rangaha, ianao adala. De nieritreritra hoe za mahafantatra fa adala Joni, za zao mahafantatra fa adala Herimanana Razafy Mahefa. Dangereux le filozofia andralahy a. Za mahafantatra fa adala Herimanana Razafy Mahefa, ry zalahy zany io no mahafantatra, satria zay ny zavatra nataony soni 15 lahy izy tompoko ny nanao soni, ary misy le bandy zany, le ty le fantaisiste efa tonga koa décoren'le apetraka zany le samboady hiandry an'le filohan'ny Sénat adala, de na tena sonanina tsara tery amy perchoir tery ambony tery i Rajoni zany hoe le olona adala zany. C'est incroyable, hein? On ne peut pas être fou à ce point. De l'autre, je suis désolé, imbécile, monsieur le président ona tompoko mba il s'adresse au fou zany io. Mais cette histoire, disais-je, mais c'est une histoire de fou entre fous. On ne sait plus qui est fou entre ces gens-là. Gagagaga mpanao gazety hoe fa izy amindreto bandy reto ary ny adaly e. Dinio tsara ane zany revo zany e, ny soniavin-dralahy de nampiarahany tsara any amin'ny de bon, miainga avy any amin'ny le gouvernemanta moa zany ny tena tsy fantatro koa, membre gouvernemanta koa misy firy izy ao, gouvernance collégiale, de reo koa zany nanao fo nanao conseil des ministres pour enlever le fou avec des vices procédures avec des démarches anticonstitutionnelles, ne serait-ce que hoe rehefa mampiantso ny Sénat ianao de tsy maintsy mampiantso koa ny chambre basse, ny Assemblée nationale. De eo zany malaza saina ianao hoe minga avy any amy gouvernemanta, c'est censé zany hoe olona hendry mihaja ty e. Aita tonga de mivoaka teo le izy hoe tena miainga ohatr'izao zany, tenenao zany fa gaga ianao hoe efa anao koa zany le eritreritra hoe tena ahoana koa moa zany reo membre ny gouvernement reo. Oka reo alao tsy teny satria manjary manimba zavatra maro. Alao tsy teny fa nareo malala milaza miara-mahita tsika de eo zany hoe. Celui, sinon ceux ou celles, celles et ceux qui ont, sinon qui avaient initié cette procédure, se considèrent comme étant des gens sages, hendry, tsara fitondratena, mihaja, tsy mijangajanga, tsy mampirafy, tsy mifangalangala-badin'olo. Ah, tena hoe tena zay irréprochable, fa ity bandy ty adaly ty, déficience mentale peo rangahy. Tonga ary amy Sénat le izy, de avy ko zany reto olo-kendry ry adala, mba ataotsika hoe tena afoezina zany le etapy a, ry adala, mba apetrao kely ny samboadiny ty olo-kendry ty, tia andrimbe ty. Le mpiavy zany eny Ambomanga zany, de hoe andrimbe zany tiana tenenina hoe za avy eny Ambomanga, fa mpiavy io a, zafady, de apetrao kely ny samboadiny ty andrimbe ty. Dosy le adala hoe tena tsy vitako zany a, za ve adala de ampanaovinareo an'izany? Tena miverina zéro ny spectacle. Ay, ny eritreretina adala no hendry, fireto mitenin'ny adala ho adala no tena adala. Mba azonareo an-tsaina zany hoe ianao zany mieritreritra avy zany misy olona mianakendry avy any de mangataka afo amin'ny olona maty, mba lozika ve zany? Fomba fibango volony, ny satroka bonety asongadina tsara eo ambony latabatra. Oui, de inoa le zavatra mitranga e? Ty zany mitsaiko ny anaran'ity sénateur ty zany, fa ty zany olo-kendry de angataka zavatra amin'ny adala de manière vraiment officielle et publique. Mbola apetraka amin'ny fomba amin'ny maha sénateur azy, satria izy fanakianana tao anatin'izany resaka zany dia Izy. Olona tokony mbola apetraka amin'ny fomba amin'ny maha sénateur azy, satria izy fanakianana tao anatin'izany resaka zany dia raha sitraka ao, Andriamatoa Filoha, izahay sénateur rehetra, raha ilaina ny difidianana indray nangatanana hoe inona no alefa voalohany, dia ho proposer-nay hoe alefanay aloha aloha ny fametrahana ny samboadiny Andriamatoa Sénateur Richard Ravalomanana. Araka ny voalazako taminareo tamboalohany. Dino tsara ny valin-tenin'le hoe olona adala zany io an! Io zany no antsoina de le adala zany no aongana, de le adala ndray zany no mitarika an'le fivoriana. Tena hoe zany mba voatana vava, tsy nahita zavatra ohatran'ity aho teto ambonin'ny tany aho. Tokony tena izy tsy nila nankeo akory le adala fa tonga de norohizina de nalefa teny Anjanamasina na tao amin'ny hôpital psychiatrique. Mbola naka certificat médical moa zany le adala. Mba azonareo eritreretina ve re olona zany hoe eny tampony ny pasiterantsika, le pasitera le niteny zany hoe mba olona rehefa vory olona, eny tampony ny pasiterantsika, de nisy mariazy de alaivo zany nga pasitera, le pasitera nitapy ndray zany no alaina. Mba azonareo tena aza manody rangah mivendrana fa de tena miala tsiny ah, tena hoe mafy le fatahorana an-dRajoelina e, ary tena tsy afeniko an, fa rehefa mandinika zany, ho an'ny olona manko tsy mahalala an-dRajoelina zany an, dia matahotra izy, fa za nahita anazy iny lehibe an, tsy hitako ze atahorana an'iny zany, tena marina, tsy hoe tsy manaja azy aho fa tsy hitako ze atahorana an-dRajoelina, fa ireto zany tena marina le tenin-dRajoelina hoe vao tonga fotsiny aho de mipipi kilaoty. Ary tena mipipi kilaoty reto bandy reto. Reto zany tsy vita mipipi kilaoty ry lerony. Fa en même temps izy tonga de misy ze lalana andalovan'le président de tonga de fafana amin'ny kifafa. Hitanareo? Fafana amin'ny kifafa de fafana koa ny kiraron'le président. Tena kozy zany e.